Andeha avy amintsika tonga dia za rery e. Zao e! Limite efatra a! Fa samy mitondra izay tiany fa tsy mihoatry ny efatra. Zay akia Joël a! Matoky ny fanaovan'Andriana ahy zany aho. F'inona mihitsy ity table Odry. To dia vitaintsika eto le ady. Zoela ange ny resako fa tsy ialahy e. Atomboko-tsika amin'i Zoela. Ary mampianarin'i Zoela mpampiasa ny tai chi. Kilalao mihitsy io. Ka tandremo tratrany amin'io an. Fa rehefa tsisy tai chi anefa izy an, dia assuré ny fandresenao. Faharoa tsanta. Dia ahoana ny adivana amin'iny amin'iny halavany iny? Tsanta indray ny tongony lava be iny ny point fort-ny, amin'iny daka iny izy ny henjana. Ka raha te handresy an'i Tsanta dia combat rapproché no atao. Raha vao miainga any ny dakany dia tonga dia ny anao no atao tonga voalohany. Dia Marc ahoana indray? He! Marc. Vato be fotsiny iny. Ny heriny no tena pouvoir-ny. Na dominao aza izy tsy mihitsona mihitsy. Dia ny fomba azahoana an'i Marc dia ny souplesse. Ohatran'ny pâte à modeler izy. Tsy potika fa miova forme fotsiny. Fa raha hitanao ny fomba hamolavolana azy an! Dia izy ihany ny hamotika ny tenany. Ary le razoky kely mpitondra bisikileta iny? Joe. Raha iny indray fantatro tsara iny. Mpianatra anisan'ny mafy indrindra tato. Ny an'i Joe indray dia simple, souple comme l'eau. Fantany daholo ny style combat rehetra donc ny style botony mbola tsy nampiasainy ary tsy arany. Bon, efa mazava daholo izany rehetra izany. Dia ahoana ny amin'i Princia? Princia? Sady point fort no point faible ny ny fony. Rehefa ny olon-tiany no kitikitihana dia na activer ny heriny na désactiver. Anjaran'ny olona mifanatrika aminy fotsiny ny milalao ny sentiment-ny. Tiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo Ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray Zay atao Sao tsy mety eo Mety eo Tsy mety eo. Tsotra be ilay tiako hatongavana. Tsy aleo ve tsika mba milamina tsara amin'izay e? Angaha moa tsika izao mikorontana? Tsy azonao mihitsy. Tsika zao an, malaza be hoe vao miaraka izany dia efa ady izay. Izany ve dia tsy mahamenatra? Menatra? Za tsy menatra an'izany aho. Tsisy rareko izay vavan'olona any. Ka na tsy hijery ny vavan'olona ary fa fifandraisantsika mihitsy no jereo anie e! Ka tsika tsy maninona zany e! Inona problème eo zao? Rehefa tsy mifankahita fotsiny tsika fa mifanalavitra dia tsisy problème. Ka tsika tsy afaky ny hifampitsoaka mandrakizay. Tamin'izaho sy Marc mbola kely an. Rehefa miady izay ka mahatsapa hoe diso ny anankiray dia iny diso iny manome chocolat ny iray. Fona fa za no diso. Za koa ange saika ho any aminareo e. Tamin'ny mbola kely koa aho rehefa miady amin'ny mama marary aho dia manome voninkazo kely rehefa mahatsapa hoe fona fa za no diso. Hey! Fa inona ary ity ataonareo ity? Zavatra faran'izay tsy tiako ny ahy ilay fifanajana. Tsy fantatr'ialahy angaha fa miaraka amiko izy? Fantatro e! Princia, hiteny amin'izay ve ndry sa ahoana e? Tsy haiko hoe aiza ny hanombohako an'ilay izy. Fa momba an'inona izany zavatra resahan'i Rota izany e? Za ka, za no te hiteny zavatra anareo. Momba ny kung fu. Efa nieritreritra elaela ihany aho izay vao nandre an'izao décision izao. Fa za tsy hanao kung fu intsony. Eh, mahita tenenina koa ry zalahy itony horoscope mba marina ve itony? Bélier, Taureau, huh! Inona re ny ato? Resaka fidiran'ny mpianatra. Place hono made in Madagasikara. Tsara kosa aloha izany zavatra vita gasy ange tsara e. Inona no amboarin-drangahy ty e, manao asa tanana. Tsara ka. Dre. Joela. Fa fa angaha anao tsy manao fotoana amin'ny Prince indray akory e? Eny e, manao fotoana amin'ny any amin'ny hotel rehefa avy eo, any amin'ny Marie Alice. Hay. Fa zao ry zanako an, tena mba tena matoky anareo ange zahay amin'io zavatra atao io e. Fa hono tokoa e, fa ilay zavatra nitranga omaly iny hoa, Fa naninona zany i Joe tsy niditra fa ohatran'ny tonga de de lasa? Fa angaha izy iny voatery miditra foana isaky ny hankaty e? Angaha ilay zanako tsy natory alina e? Natory aho, natory tsara mihitsy ary aho. Tiana zao mampime anao amin'izany? Ha? Tsy misy ka. Zoela a! Fa naidy angaha nareo? Fa nataonay tany indray zanak'olona? Tsy azoko mihitsy dada. Tsy azoko inona mampime anao amin'ilay izy aloha. Ka re hatramin'izay rehefa tonga aty izy roasidrasina ohatran'ny inona dia izao nefa jereo nge dada e! Eny e! Marina ange aloha izany zanako fa zao a! Tena mahafinaritra ilay bandy kely iny a! Tena tiako ilay bandy iny, vao hitako voalohany mihitsy iny hoa dia efa nahafinaritra ahy fa zany tsy maintsy mba tsapaina koa ange moa aloha ny olona e! Asa koa tonga dia hanaiky ianao na dia hitanao zao ary hoe tena bon type ty bandy kely ty. Ya. Eh, eh. Zao nge zao lahy eh. Tandreminao nge mampijalijaly ny zanak'olona iny eh. Dia miteny anao aho zay. Bandy kely tena ny adala hitako hoe bandy kely tia karokaroka an. Zay no tenako anao aza ampijalijaliana hoe misarasaraka amin'ny zanak'olona izany ianao fa nisy inona zao ny zavatra nitranga tany? Ny tena marina dada a, misy misy lehilahy manadala anah zay. Dia izay no nampatezitra azy taminao? Ie, dia tsy tiany ilay izy dia. Hum. Tena mba mananatra anao aho zanako a. Tandremo mihitsy ny mampijalijaly ny zanak'olona iny hoe misarasaraka amin'iny. Iny adala vao hitako dia bandy tena debrouillard be zany adala e, tia karokaroka, tia zavatra mipetrapetraka zany ataon'ny adala. Sady ianao koa ve moa dia adala dia hiaraka amina olona tsy haninona tsy haninona e. He. Io ve dia mahavariana? Tsy hitanao fa be zavatra be ty. Ahoana? Ty aloha. Efatra mandray anjara amin'ilay izy. Dia ianareo firy? Angamba lesy hasina ihany e. Eny e, anankiroa moa izany e. Dia raha sanatria hoe resy dia mba le iray ny solony. Tena tsy azoko mihitsy ho'a le raha nerovanao an'iny bandy iny e. Efa izy mianaka ireny no mampitondra faisana anao ato amin'ity trano ity a. Dia mbola i bandy iny ihany ny arokarovanao. Zay indray ianao. Monsieur Roger no tena ratsy saina. I Hasina efa ohatran'io mihitsy ny toetrany. Salut nareo a. Zao lesy e. Tena zany le bandy kely fotsifotsy lavalava iny a. Tsy hamerina ny toetrany intsony. Sao hahita loza avy aty amiko aty. Asa aloha, fa nga tsy nilamina le organisation Zay fotsiny e! Fa ahoana? Inona izany? Nadalain'i Hasy ny Joela dia tezitra be Joe. Dia saika niady tao. Tsy mahagaga mihitsy, iza moa no tsy hiadivana iny? Nanganady atsy, hananganady ary. Misy zavatra tsara kosa mba ataony, sady efa hoe ok izay. Eo aty e! Eo aty hoa! Allô? Salut lesy Brian. Hitan'lah le paquet an'lah a, ateriko zao. Somary taraiky kely lesy fa miala tsiny a. Tsika ve lesy samy mpinamana any de efa hanao an'izany a. Aa. Ateriko any amin'lah zao de zao fa akaiky tranon'lah nge akaiky be aty e. Ay ok lesy Ben, sûr sûr. Iantsa! Efa voa-livré ve ny paquet an'ilay olona? Efa voa-livré e! Efa nateriko ilay izy. Dia ahoana? Zay aloha fa mazotoa nareo fa andeha vetivety aho. Any a! Dia ahoana? Dia ahoana hozy ilay olona? Misaotra hono. Aleo aloha antsoina mihitsy ka. Allô? Efa voaray an'lah ve ity ilay izy e? Ok ary e. Ay, ok, ok. Zay, merci fa voaray hono e. Fa inona izany zavatra lazainao izany? Tsy hanao kung fu intsony hoa za. Tapitra hatreto ny anah ny fanaovako kung fu. Ok izay. Za angamba manao azafady aminareo mianaka fa mbola misy programme kely koa. Alao ry Rivo tsika sy ndry miresaka tsara e. Any a? Azafady indrindra. Tena azafady. Dia hoe sanatria ve ianao ilay tsy nandimby ve no tonga anao nandray an'izany décision izany? Izay aloha no niatombohany. Fa rehefa tena nandinika aho dia ilay kung fu mihitsy no tsy mety amiko. Ny lesona rehetrarehetra nianarako sy nampihariko tsisy mety daholo. Dada a. Tena nametraka ny fanantenako taminao aho Princia. Mbola kely ianao dia efa nasaiko nianatra. Izao nefa ianao tsy hanao kung fu intsony dia ahoana? Inona ary ity e? Tsy farandro anie raha ohatra ka tsy manao kung fu intsony za e. Eny e, tsy mandà an'izany aho. Efa nandray décision ianao an, tsy mino fa droit-nao izany e. Mifampiresaka izay jeu-lah dia aleo ahetsika amin'izay ilay hôtel Marie Alice. Dia aleo koa za aloha hi-concentre amin'izay. Sady efa teniko foana hoe za raha tsy nanao kung fu dia nanao chef cuisinière. Dia ny maha avocate anao ahoana? Efa nampirimiko ary ny tanjoko fa mampianatra sisa zao ny ataoko. Dia avy eo vadiana ny mpianatra? Aza miteniteny foana re dada a. Chérie? Inona no ataonao aty? Efa fantatro hoe tsy maintsy handalo eto ianao rehefa miasa. Mba manao surprise anao. Iza no tenanao efa miverina? Princia. Ela akia izy izany. Fa nahagagana koa aloha hoe Princia nefa nahafantatra hoe efa tonga eto ndry fa za tsy mba nitenenindry akory. Tsy araka ny hitan'lah zao fa efa maika andeha hiasa fa tsy afaka miresaka amin'lah ela be eto aho. Aiza koa e. Za ary io efa tara. Ndry ny inspecteur e, tsisy problème zany na tara ary ndry. Misy lalàna mifehy anie izy io e. Fa na inspecteur dia maninona? Be asa be aho Marc fa aleo handeha. Chérie a, inona ary ity? Boka aloha moa. Azafady, maika handeha aho. Eh. Fa ny resaka momba an'i Navalona indray izany verenan-dry aty e. Dia manahoana nefa efa mba mahita soritsoritra momba an'azy ihany sa? Taiza izao no nahitan'lah azy farany? Nahitako azy. Taiza marina moa? Raha ny fitadidiako aloha, tao aminay izy no hitako farany, tao an-trano. Dia nitondra entana izy tamin'izay hoe andeha hipetraka any amin'ny tonton Ihaja. Izay izy no hitako farany, tsy tazako intsony mandrak'ity ny androany. Mbola tsy nisehoseho mihitsy izany. Hum. Fiainana koa anie izao efa hitako milamindamina e. Princesse Lydie efa ho atao mariage, hivady zareo an. Tsika sy ndry koa mino aho fa efa hieritreritra amin'izay. Zao Marc, ndany ialahy aloha mandeha fa za tena mbola be asa be mihitsy. Tsy manam-potoana hiresahana ela be amin'lah eto an. Amin'ny manaraka isika sy ialahy miresaka. Ok ary e, ndany ndry raha hiasa ary fa tsy maninona fa andrandrasako eto anie ndry. Ah, aza andrasana izany fa izany hoa be asa be fa teneniko anao e. Zay fa bonne journée. Dia ahoana izany ny hanaovana an'io? Araka ny hevitrao. Aleo tonga dia vitaina ny aminy. Tsy ity hoa ianao no mamono an'io raha hamono. F'inona nefa ny irarahianao izay fatin'olona any e? Tsy mety hoa. Misy antony matoa miteny an'izany. Eny ary e. Nefa io koa raha vonoina any ambany any an. Atahorana be sao dia misy mahita. Tsy azoko koa ny hoe maninona ny temple anareo natao aty ambony be aty e? Maninona raha natao teny amin'ny sisisin-dalana teny? Ko inona no maha temple azy? K'inona koa no tsy maha temple anazy amin'izay fotoana izay? Zao e, mahita hevitra aho. Hum. Alefao ary hoe mba henoina. Ka tsy ianao ve moa mahavita mampiova hevitra an-dry zareo rehetra rehetra ireo lasa mivadika amin'ny namany rehetra rehetra io? Dia? Izany ve dia tsy vitanao e? Ka ahoana anao anao sa tsy anao? Efa miteny anao aho fa tsy ny olona rehetra ny afaka manipuler-na. Sady za koa leo e! Ka anao ve ianao sa tsy anao? Ka boalohany anie ohatry ny tsy dia faly tamiko tamin'ilay za niresaka farany tao amin'ny bibliothèque tamin'iny e! Dia ahoana moa ny anaovako an'izany? Zavatra tsotra be izany. Anao ianao sa tsy anao? Taro ary e! Ianao moa izany dia tena tsy hiova amin'ny décision-nao mihitsy e. Tsy miverina amin'io intsony ary Dada. Efa hevitra tapaka ny anah. Tena marina e. Eny ary e. Dia inona izany ny atao izao? Andeha hikarakara sakafo ianao? Sakafo efa vitako, efa ao an-dakozia ao. Zany? Humm, za mifanao fotoana amin'i Joella fa aleo angamba za handeha. Ary inona ary ity lasalasa saina be ity e? Ao tsara ve? Humm, tsy maninona ka, tsisy n'inon'inona. Dada kosa tokony mba mivoaboaka fa tsy mijanona ato an-trano ato foana. Kamo be aho amin'izany. Dia eo izany dada hoe antitra irery ato an-trano ato ko. Mba mivoaboaka dia mba adinoina izay problème rehetra rehetra e. Ka tsy mety izany, ka raha misy mitady aho dia ahoana? Moramora anao ery miteny an'izany. Dia ahoana anefa ny trano ary e? Ka ze sy Marc miambina an'le iziko. Ary raha misy mitady aho? Dia dia teneninay fotsiny hoe tsy ao dada e! Ary raha zavatra important ary? Shh fa zay ary ve zazakely no tsy afaka ny hahalala izay tokony ho tenenina amin'izay olona mitady an'i dada eo? Shh Dada mba mivoaboaka any. Tena ohatran'ny misy zavatra mahafinaritra an'ity zanako ity na raha ny tena mahafaly an'ity zanako ity no tena Tsy izany fa nareo sy maman Tina ihany no mahatonga anah ohatran'izao. Za andeha fa efa miandry anah zay Joella. Mazotoa dada. Mazotoa ndry any e. Fa angaha ianao mbola niandry teo ihany? Za nefa niteny anao hoe mandeha any e! Hum, mijanona aloha fa misy zavatra tsy azoko. Andrasako teto ianao. Zavatra inona? Ny ianaoko. Maninona anao aho? Tsy azoko mihitsy hoe maninona ianao, hafahafa be ilay fihetsikao a. Fa nisy zavatra tsy nety nataoko ve? Efa hoe tsisy ininona hoa, tsy te hiresaka fotsiny aho. Tezitra amiko ndry. Tsy tezitra aho re e. Dia maninona fotsiny ary inona dikan'izao fihetsiko izao a? Fa hoe aleo amin'ny manaraka isika sy ianao miresaka. Dia rahoviana ary e? Amin'ny manaraka hoa. Fa maninona anefa raha izao e? Sady ndry ve izao tsy handeha hisakafo atoandro e? Maninona raha mba miaraka misakafo tsika roa? Efa hoe aleo amin'ny manaraka aho fa ialahy ve tsy mihaino anah mihitsy e? Katia, za kosa niandry teto adiny firy a? Dia ho ahilikiliky ndry fotsiny ve za? Ndry nefa tsy haiko hoe maninona ndry, izay anie mba tiako ho fantatra e! Zao Marc a! Aleo aloha tsika sy ianao tsy mifanerasera intsony mandra-paha. Hein? Zay e! Aleo aloha tsika tsy mifanelingelina mihitsy aloha fa tena. Fa misy inona e? Tsy haiko. Eh. Hisaraka amiko ve ny tianao tenenina? Ah, tsy hoe hisaraka aminao aho. Aleo tsy mifanerasera fotsiny. Katia. Inona ny dikan'izany fa tsy azoko? Fa za kay naninona anao? Fa hoe tsy nanino tsy naninona ianao fa zay. Aleo aloha tsika tsy mifandrairay intsony a. Dia aleo koa tsika samy mandinika, samy maka saina. Bonjour. Bonjour, ary misy inona fa falifaly be tonga faly? Fa angaha moa misy inona vao tokony ho faly? Mba faly fotsiny aho. Tsy haiko. Dia ahoana, inona ny vaovao an-dry? Euh, hum, tsy dia misy. Euh, aiza ilay taratasy fa aleontsika miresaka momba ilay projet. Fa tena sûr ndry hoe tsy misy n'inona mitranga? Euh, eny e! Tsy hoe misy inona fa fotsiny hoe tsy hanao kung fu intsony aho. Maninona? Ka efa hoe zany ko, ya an! Tsy te hiresaka momba an'izany aho fa ty aloha resahana. Le projet antsika. Fa tena tsy azoko mihitsy izany, tsy hanao kung fu ahoana ndry? Tsy hanao intsony ahoana? Aa, Joël avy hoe tsy te hiresaka momba an'izany hoa za. Maha be problème fotsiny ny an-dry. Hey! Ny kung fu isa indray lazain-dry fa maha be problème an-dry zany? Ty hoa resahana. Ty s'il te plaît. Inona koa io? Ioko. Manomana an'ilay concours aho. Inona indray ary tadiavinao ataoko eto? Tsy haiko. Dia ahoana? Milamina? Milamina daholo. Hay, misy anankiray tsy milamina kay. Inona? Mila arbitre tsika nefa tsika mbola tsy manana hatreto. Arbitre? Io. Iza tadiavinao hitsarana azy eo? Tsy mety kosa aloha raha maître Rajo. Hum, hum. Tsy maître Rajo ka. Tsy. Dia ataontsika iza izany? Euh, tsy dadanareo koa aloha. Nao ve adala e? Sady dada dada. Iny koa ko ampidiriko amin'ny aferako? Sady za tsy manaiky raha tsy midoboka iny. Eny e, eny e. Aoka aloha izay. Ah, hita eo foana hanaovana an'izay an, fa io aloha eritreretina tsara. Ianao ity tena tsy miova mihitsy. Manamoramora zavatra foana. Ka fiainana efa sarotra be ty ve mbola hitady complication à gauche droite any e? Hum! Hitako, mahafantatra olona aho. Iza? Aleo fa resahako izy e! Hein? Resahako izy dia hitantsika eo fa izy mamatotra ihany. Ankoatr'izay? Hum. Fa vita daholo. Arbitre zany efa ho resahanao izy ko. Eny efa hitady iray ihany aho ohatra sanatria tsy afaka izy dia mba misy eo. Resaka direct ity efa niresahana ilay olona efa voateny dia efa milamina. Efa vitanao? Izay teniko efa vita daholo. Hay, vitanao sahady kosa ka. Mety izany e. Mety izany. Eo ary e, tohizo eo. Princia. Tena tsy misy azoko mihitsy ange ilay zavatra notenenin-dry teo e! Marina e! Ilay inona io? Ny olona akia rehefa mba hoe hiala fifaninanana dia mba hoe ilay fifaninanana fotsiny fa tsy tonga dia ilay hoe kung fu isan tonga dia adaboka. Joella, aza miresaka be momba an'ilay izy hoa fa mba ekeo fotsiny décision raisiko dia izay. Ary hono akia, manahoana ny fanomanana ny raharahan-dry sy ry Jian? Ohatry ny elaela nareo tsy heno ela. Era ny ady. Eny e, efa nilamina ihany fa lasa namita asa any Maurice izy. Ary ndry sy Joe? Andry ka koa. Tena izany marina ndry fa tao aminay izy ozy ndry dia iny koa dadanay no nanoro hevitra hoe maninona ozy izay raha mivady amin'izay. Sérieux? Tena marina e! Na izay sy izay ary ny akia mifampijery fotsiny dia me hoe dada ve nge dia hiteny an'izany. Tonton ihany izany niteny an'izany. Oui, izy. Tena hoe gaga fotsiny izay dia mety. Sérieux? Dia dia izao izany efa milamina tsara? Hum, tandrimo misy an'ilay lehilahy iny Hasina. Hum, maninona i Hasina? Odry fa naninona se? Aza mody fanina eo ianao. Ianao no mampatonga anazy ohatr'izao. Maninona tsara? Ianao no namono an'i Bolo, ianao sy Navalona. Sady izay marina rangahy lazaina. Inona mihitsy no tetikareo sy Navalona? Zao ny zavatra teneniko amse a! Za aza tsiratsirainy se! Za ny lehibe aty efa ho firy firimpolo taona ny tety. Misy antony matoa napetraky ny grand maitre aty. Aza avadibadika ohatr'izany le resaka e! Mba omeo fanazavana ary e! Fa maninn bolo no nataonareo an'izao? Ary aiza koa navalona zany? Zany ka adalana heverina sy hanao inona hanao zavatra ohatr'izao? Iza fotsiny izany nanao anazy e? Sa ny tenany ihany ny Bolo ihany nanao tenany ohatran'io? Mangisa e! Raha misy iray aminareo manendrikendrika anah ohatr'izao dia mikatona ho an'azy ny temple. Tianareo ny hanara-dia an'i Prince ah? Ary tsy miala amin'ny faninanana ihany fa miala tsikongo fotsiny mihitsy. Tsampy! Zola. Marc. Marc. Ary se ry Jo. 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 Aza simbana aminà ny hoavin'i se. Tsia tompoko. Za aza anaovanareo resa-jaza ohatr'izany a! Zany navalanareo izany ara tsy hitako akory. Mifona izay maître. Zavatra ireny. De bolo. Tamin'ilay notantarain'ilay iny an, taminareo ilay lasa, dia nankaiza i Bolo? Avia reo lahy ty. Mety a, mila miresaka tsika. Andao aloha tsika jery toerana hafa any tsika mila miresaka e. Ndao. Ndao. Tonga de resa-dehilahy ty a, sady mahitsy a. Tian'lah ve aloha zanako? Inona koa zany e? Tian'lah ve izy aloha sa tsy tian'lah e? Le anton'le fanontanianao mihitsy no tsy azoko fa vantany le resaka. Tsy manam-potoana be laniana aminao aho. Zao ry Sandra a, ho vinantoko ialahy ary ataoko tsara ny fanambadianareo, samy tsika ato an-trano any koa moa k'inona ny olana? Nao ny antoka ny lany retraretra? Mazava ho azy. Ataontsika mahafinaritra be. Olona mpanao afera maloto? I Anja ny ataonao manateraka ny teti-dratsinao? F'inona no tena tadiavin'lah? Tsisy zavatra tadiaviko, marina ihany ny ilaiko. Tadidio lesy e, fa ny ratsy tsy kely lalana. Efa fantatro tsara mihitsy izany, dia mampiomehy indray ianao miteny anah an'ilay izy. Zao a! Mety amiko iny Anjy iny. Fa asako ny manenjika olon-dratsy. Olon-dratsy hoa! Ianao anisany.